Raha ny nambaran'ny minisitra misahana ny asa vaventy dia efa tokony hanomboka ato ho ato ny fikojakojana ireo lalana misy eto Madagasikara. Izany fikojakojana izany dia hovatsian'ny Fonds d'entretien routier na ny fer vola. Efa lasa ny tolo-bidy sasany hoy ny minisitra misahana ny asa vaventy, Razafimandimby Eric. Zao vao mamarana an'le budget amin'ny fer, izany hoe campagne 2016, 2017 vao ampiasaintsika. Efa lasa daholo ny appel d'offre amin'izy io, ka ireny lalana resahantsika ireny, route nationale ny ankabeazany, ao anatin'izay daholo. Inona moa no ataontsika amin'ny fonds d'entretien routier? Ny entretien izany no ataontsika ao. Izany hoe ireny point noir ireny dia misy fanamboarana ataontsika tsy ho azy. Appel d'offre zao no lasa, io angamba 30 jours, any amin'ny 45 jours angamba efa misy manomboka izy amin'izay. Satria tsika tsy maintsy mi-respecter le délai de appel d'offre, ny affichage, ny consultation, ny évaluation, ny CNM. Eran'i Madagasikara io, tsika manana 63 milliards d'ariary au niveau ny fer, ho ampiasana manerana ny Nosy. Tsy natokana toerana iray, fa nozaraina aby ny lalana manerana ny Nosy izany vola 63 milliards d'ariary. Miara-manompo satria ny directeur régional-nay, 22 régions, dia ni-lance appel d'offre, tsika moa izy tamin'ny gazety iny, ni-lance appel d'offre aby. Lalana Tamatave Foulpointe, raha asiantsika resaka dia efa antitra be ilay structure ny chaussée. Amin'izao fotoana izao izany tsika tsy maintsy hitady famatsiam-bola avy any ivelany mihitsy. Tsara ny kojakoja ny lalana kanefa rehefa tena simba be satria tamin'ny dimy taona lasa izy efa tokony natao vaovao mihitsy ilay lalana nefa moa tsy vita izany. Tsika moa anatin'ny continuité de l'Etat dia manao foana izay amin'ilay asa fa amin'izao fotoana izao izany tadiavina famatsiam-bola hafa. Tamin'ny herintaona tsika hitantsika fa efa nanamboatra izay tao fa hitantsika fa miempakempaka aby ilay izy. Dia raha hanao indray izany tsika amin'ity volam-boaka mba jerevantsika ny fomba ahoana mba tsy ho very fotsiny. Fa na zany na tsy zany efa mandinika ny teknisiana mpitsara savety amin'izao inona no tokony atao amin'ilay mampitsoa an'i Tamatave mankany.